Liban nandritra ny fihaonana teo amin'ny fanjakana malagasy sy ireo mpiara-miombonantoka ara teknika sy eo amin'ny famatsiam-bola ny ady amin'ny kere ny fiarovana ny tontolo iainana ary ny ady amin'ny covid-19 natao androany maraina teny Avolony dinika ary nitarika izany ny filohan'ny repoblika Andrajoelina. Azo sazy enzana ireo izay tomponantoka amin'ny doro-tanety miseho matetika tato ato hoy ny ministra ny fitsarana androany. Tsy maintsy mandalo fankatoavana amin'ny fiadidinina repoblika manomboka izao ireo sidina manokana mahazo alalana ivoaka ny Madagasikara mba ho fanamafisana ny fiarovana ny sisitany. Ny trangana lozam-pifamoivoizana nahafatesan'olona indray ny lalam-pirenena faha 720 omaly no resahana manokana teny amin'ny antenimieram-pirenena ny momba ny lozam-pifamoivoizana amin'ny sesy tato ato. Manatitra ny araba indray ary tompoko lahy sy tompoko vavy ary manasanao tsy saraka aminay hatramin'ny farany ato anatin'ity fampahalalam-baovao ny ariva ny alakamisy fa 20 ny volana oktobra 2024 ity anomboantsika ny fampahalalam-baovao dia ny ady amin'ny kere any Atsimonosy ny fiarovana ny tontolo iainana ary ny ady amin'ny covid-19 ireo teboka telo lehibe amin'ny laharam-pahamehana fitondrana ankehitriny ireo no nibahana tao anatin'ny fihaonana teo amin'ny fanjakana malagasy sy ireo mpiara-miombonantoka vahiny ny maraina teo tetsy amin'ny lapam-panjakana Iavoloha nitarika ny fotoana ny filohan'ny repoblika izay nanamafy ny fahombiazan'ireo tetikasa niarahana tanteraka tamin'ireo mpiara-miombonantoka ary mbola hitohy sy ho amafisina izany nanatrika izay fotoana izay Judicaël Randlenirina sy Ando Rajandlehibe. Ireo firenena vahiny nosoloan'ireo masovoin'ny tena tsiraray avy sy ireo vondrona iraisam-pirenena maro miara-ombonantoka amin'ny Madagasikara ao amin'ny fampandrosoana no tonga niona tamin'ny filoham-pirenena sy ireo mpikambana ao amin'ny gouvernemanta teto. Niaranjery ny fandroson'ireo tetikasa iombonana izay nahitana akonovatana sy mivaingana ho an'ny mponina. Nos coopérations bilatérales et multilatérales sont constructives et ont pour objectif pour avoir des impacts réels et palpables dans le quotidien de la population et dans la vie socio-économique du pays. Je souhaite que cela perpétue, mais surtout que cela s'accélère. Ireo lahara-pahamehana ilana fanohanana goavana avy hatrany noho ny fampiresahana sy ny rahantinika. Voalohany tamin'izany ny famonjenareo malagasy mijaly noho ny kere any Atsimo, ny fiarovana ny tontolo iainana izay miatrika ambana mahery vaika amin'izao fotoana, indrindra noho ny mbola fahantrana iainan'ireo mponina ka mahatonga azy ireo mitrandraka tsy ampiheverina ny ala sy ireo zava-mananaina. Fa mitodika mijery ny ho avy ihany koa ny fihaonana hiarenana aorianan'ny Covid ka niresahana tamin'izany ny fanaovam-vaksiny. Comme vous le savez, au mois de juin dernier, avec les acteurs malagasy, les élus, nous avons établi ensemble le plan Émergence Madagascar pour changer radicalement la situation dans le sud du pays. Nous le savons, et vous le savez d'ailleurs, que la famine ou le kéré est effectivement un mal chronique dans le sud de Madagascar qui affecte nos populations vulnérables depuis 1938. Aujourd'hui, nous allons également aborder le sujet relatif à la vaccination contre la Covid-19 afin de protéger la population, mais aussi pour permettre notre perspective d'ouvrir totalement en fait nos frontières et d'accueillir sereinement en fait les touristes et également tous ceux qui veulent en fait visiter Madagascar. Niarany aiky ny rehetra teto fa ilaina ny fanamafisana ny fahafahamiatrika ireo mponina any Atsimo manoloana ny haintany mba tsy aina amin'ny fanampiana anatin'ny amehana trany izy ireo mandavataona toy izay efa ataon'ny fanjakana amin'ny tetikasa Titravert izay efa mandeha ankehitriny any an-toerana. Momba ny tontolo iainana dia ho sehatra iray ampahafantarana Madagasikara ny arena voajanahary eo mason'izao tontolo izao ny ho fandraisana anjaran'ny fanjakana malagasy amin'ny COP 21 ny volana novambra ho avy izao. Anehoana ihany koa ireo ezaka sy asa ataon'ny gouvernemanta hiarovana ny arena voajanahary ny nosy. Ho mariky ny fanamafisana ny fifamatora Madagasikara sy ireo mpiara-miombonantoka vory maro teto dia manomboka izao dia ho atao isaky ny enim-bolana ity fihaonana ity.
mahakasika ny fiarovana ny tontolo iainana izay efa noresana indrindra tao anatin'ny tatitra narahantsika teo iny dia nanokatra fanadihadiana mahakasika an'ireo tlangana dorotanety sy firehetana miseho matetika any amin'ny faritra rovana sy eny akaiky ny toerana manan-tantara ankehitriny ny fitsarana malagasy raha ny tatitra nataon'ny ministeran'ny fitsarana androany sazy enjana no azon'izay tomponantoka amin'ireny indrindra raha voapirofo fa fanakorontanana no anton'izany satria tsy azo ekena ny fanapotehana ny tanindrazana sy ny vakoka noho ny tsy fitovikevitra ara-politika hoy ny ministry ny fitsarana nanao ny fanadihadiana momba izay Rotsy Christelle Rakotomalala sy Yves Janel. Manoloana ireo fandorana vakoka sy faritra rovana amin'ny sesisesy ireo trangana tsy fandriam-pahalemana indrindra any ambanivohitra nanambara ministry fitsarana androany fa efa manao fanadihadiana ny any anivon'ny ministera amin'izao fotoana izao. Fotoana fampandrosoana izao izy fa tsy fotoana fanakorontanana intsony. Misy ny ezaka goavana izay fataony ny fitondram-panjakana amin'izao fotoana izao mba hialan'ny malagasy anatin'izany hoe fahantrana izany. Marina fa tsy ho vitany androany izany kanefa ny tsapantsika angamba an'ireny ny ezaka taritana Andriamatoa filohan'ny Repoblika ary anatin'ny fandaminana sy fandrindrana Andriamatoa Prime Ministre lehiben'ny gouvernemanta. Miara-misalahy anatin'ny fanatanterahana an'izay ministra rehetra anatin'ny gouvernemanta ary manome tokony vahoaka malagasy fa dia tsy mandry andro, tsy mandry alina mba hanatanterahana an'izany fampandrosoana mba hitsinjovana ny sosialy ho an'ny vahoaka malagasy izany ka izay no tiako ho apetraka eto tsy azo ekena intsony raha mbola misy eritreritra fitondrazana fanaovana fanakorontanana eto amin'ny tany sy ny firenena. Ankoatr'izay, ho fanatsarana fivelarana amin'ny any ivelany sy ny fanamafisana fiaraha-miasa dia nandray ny consul général honoraire Monaco ny ministra androany. Isan'ny nodinina nandritra izany fihaonana izany ny fomba afaka atao hanamafisana fitokisan'ny mpandraharaha tokony ho avy aty amin'ny firenena malagasy. Sokatra miisa 770 izay saika ho ahondrana antsokosoko any ivelany no tratehaka ny zandarmariam-pirenena teny amina toeram-piantsonana taxi brosy iray teto Andrenivohitra omaly. Olona iray no efa voasambotra hatreto mahakasika ity raha ity ho averina amin'ny alany aviny kosa ireto sokatra ireto raha nambaran'ny tompon'andraikitra avy eo anivon'ny ministeran'ny tontolo iainana sy ny fampandrosoana Lovainjafy. Rado Ramananjatovy sy Anjara Rajoana Rivelo. Karazany roa ireto sokatra tratehaka ireto. Iray ilay karazany antsoina hoe radiata, karazana sokatra sokabaty kosa ny 770. Samy tafiditra ho isan'ireo karazana sokatra rovan'ny lalàna tsy azo ahondrana na amidy ireto sokatra ireto. Tombanina avy any amin'ny faritra atsimo andrefana ireto sokatra tratehaka ireto. Natao tao anaty valizy nitondrana azy ireo ary loharanom-baovao avy amina olon-tsotra no nahafahana sambotra ilay olona nitondra ireo sokatra teny amin'ny toeram-piantsonana iray teto Antananarivo omaly. Atreto aloha zany dia ilay olona nitondra azy no tratra fa ny olona hoe andray azy sy mipiratsikombakomba aminy avy any amin'ny faritra atsimo nosy dia mbola ao anatin'ny fitadiavana azy satria vao misokatra ny fanadihadiana. Enonareo eny ihany hoe inona ny vokatry ny fepetra ny raisiny tao amin'ny fitsarana rehefa avy eo fa fanadihadiana sabaranonandro ihany any hatreto amin'ny Zambary ery. Fandavana onitra zato tapitrisa ariary ka hatramin'ny 4 miliara ariary miampy asantevozina no sazy mety ho azon'ny olona manondrana na mivarotra sokosoko ireo biby arovana hoy ny tale jeneraly ny aitondra ara-tontolo iainana eo anivon'ny ministeran'ny tontolo iainana sy ny fampandrosoana Lovainjafy. Ny fitsarana kosa nefa ny tompon'ny teny farany amin'ny sazy omena ireo mpandika lalàna. Ho averina any amin'ny alany aviny ireto sokatra ireto saingy tsy maintsy ho tanina amina toerana manokana eto Antananarivo kosa mialoha izany. Ny mikasika ireo biby ireo dia mazava tsara efa misy ny paikadin'ny ministera zany no fandraisana azy an-tanana. Eto izy dia ho apetraka amin'ireo mpiara-miasa izay manana ny traikefa manokana amin'ny fitaizana ireo biby ireo. Tsy maintsy ho ampandalovina kely quarantaine mantsy izy ireo satria misy efa tsy ny sakafo elaela araka ny voalaza teo mety misy biby marary ao tsy maintsy atao aloha izay fizahana ny resaka ara-pahasalamana zay dia misy toerana manokana anaovana an'izay fizahana izay. Rehefa avy eo izy dia efa misy faritra ihany koa natokana hitaizana azy aloha mba ahazo aina tsara ireo biby ireo alohan'ny eritreretana ny amerenana azy any amin'ny faritra izay tokony hisy anazy satria ny tanjona farany dia ny hoe averina any amin'ny ala izay nevin'izy ireo. Ankoatra ireto sokatra tratehaka ireto dia mpivarotra zava-mahadomelona heroïne sy rongony 12 kilao ihany koa no tratehaka ny zandarmariam-pirenena ato anatin'ny vondro topoparitra Nalamanga omaly.
mifandraika hatrany amin'izay fiarovana ny arena voajanahary misy eto Madagasikara izay dia ny fiadidinan'ny repoblika manomboka eto no anome fankatoavana amin'ireo sidina manokana izay mivoaka ny Madagasikara. Ireo tompon'andraikitra no misy manao tandrevaka ary misy mihitsy aza ireo mampiahafa piraitsy kombakomba amin'ireo mpanondrana ny harem-pirenena ka mandoto ny ezaka izay ataon'ny fitondram-panjakana izay tsy azo ekena izany satria fiarovana ny harem-pirenena tena miatra sy mahomby no andrasany vahoaka malagasy rehetra efa ela ary efa nambaran'ny filohan'ny repoblika fa tsy isy famindrapo an'izay tratra amin'izany. Say Sylvain no mitondra ny andinindin'izay. No mafisin'ny fiarovana ny harem-pirenena malagasy tsy ionona fotsiny amin'ny ministera fitaterana fa tsy maintsy mandalo fankatoavana avy amin'ny filohan'ny repoblika na ny praiministra lehibe ny governemanta ireo sidina rehetra manokana mitatitra olona hivoaka ny Madagasikara. Ankoatra ny fahazondarana avy amin'ny filohan'ny repoblika, ny fiadian'ny repoblika manomboka eto no andray an-tanana fanarahamaso sy ny fisavana ho an'ireo sidina ireo. Fepetra izay manan-kery tamin'ny alalan'ny taratasy nalefa ho an'ny ministra fitaterana hoentina miady amin'ny fomba mahomby ireo fanondranana tsokosoko sy harem-pirenena malagasy. Raha tamin'ity taona ity tranga telo no nahabe resaka. Ny volamena 7 kilao tamin'ny volana janoary sy ny tranga nahatratrarana teratany karana ny volana septambra lasa teo ary ny afakomaly dia ireo safira nanaovana fanambarana osika. Irasan'ireo tranga rehetra ireo ny fiaramanidina. Azo lazaina ho paikady malina araka izany ny fametrahana lamina vaovao andraisany ny fiadian'ny repoblika anjara miady. Tabidalakare ireo zatra mpanao lalandririnina, fahavalo-pirenena, mpandoto ny ezaka ataon'ny fitondrana ankehitriny. Tahaka izay ilay hoe conviction politique andrasana amin'ny famaizana sy arovana ny harem-pirenena malagasy. Mirongatra ny alatra vy amin'ny andrin-jiro izay mitondra herinaratra ny Jirama eny Ambohimanga kely eny. Tato anatin'ny 2 volana dia olona roa no efa tratran'ny zandary eny amin'iny faritra iny izay mangalatra ireo vy amin'ny pilona ary vao omaly ihany koa no nisy voasambotra indray manao zany asa ratsy zany araka ity tatitra entiny Andoniana Martina Sinjara Randriantsoity. Ny fanesy ny trangana alatra vy amin'ny andrin-jiro ny Jirama tato anatin'ny commune Ambohimanga kely. Tovolahy iray raika amin'ny 20 taona indray omaly no voasambotry ny zandary avy ao amin'ny kamandy ny tobiparitry ny Ambohimanga kely tetsy Soaviny Merina Fokotany Betafo commune Ambohimanga kely. Teo ampanaovana ny asa ratsy ny tifarany no sarona ary mbola tratra teny amin'ny avokoa ireo vy mihazona ny andrin-jiro mitondra herinaratra mavesatra miisa 20 niaraka tamin'ireo fanalahidy fanalana bilao maromaro. Nogazana avy hatrany ireo vy hita teny amin'ireo raha ny loharanom-baovao efa nisy ihany koa ny fampandrenesana natao ny tompon'andraikitra avy eo anivon'ny orinasa mpanjakana Jirama. Ilay lehilahy kosa dia efa notanana eny amin'ny borgady ny zandarmaria Ambohimanga kely ihany ary andrasana araka izany ny toy ny raharaha. Dia hoarahantsika indray amin'ity fanadihadiana ity ary ny publie reportage mahakasika ny fiarovana ireo foto-drafitrasa eny amin'ny rokadiny arivo. Tandremo, voararany lalàna ary mahavoasazy ny alatra sy fanimbana ny foto-drafitrasa iombonana amin'ny endriny rehetra. Ankehitriny maro sady ireo fanimbana hita eny amin'ny rokadiny arivo kanefa dia tombony lehibe tokoa an'Antananarivo ny fisiany tetika asa io mba hamahana ny olona fitoana fifamoivoizana eto an-drenivohitra sy entina hanatsarana ny andavanandro ny mponina ary indrindra hanamorana fifandraisana sy ny fivoahana eo anivon'ny lalam-pirenena lehibe faharoa, fahatelo ary fahafito. Ny rokady arivo sy ireo foto-drafitrasa ao aminy dia fananana iombonana malagasy tsy akanavaka amin'ny mampitandro ny filaminana anay eo anivon'ny fanjakana malagasy dia horaisinay avy hatrany ny fampiarana ny lalàna sy ny andraikitra vatany vao misy ny tranga fanimbana famotehana sy fangalarana ny fananam-bahoaka eo ihany koa ny fitandrovanay ny lalàn'ny fifamoivoizana sy ny fiarovana ireo mpampiasa lalana araka ny andininy fa 7 bisy ao amin'ny didy tsy volana fa 7 tsipika 9 tamin'ny fa 7 jona 7 izay milaza mazava fa na iza manao fanahinina ka nanapotika tanteraka na ny ampahany ihany na nanandrana nanapotika ihany koa na namela hanapotika tetezana arabe-mpanjakana dia ho faizina 5 ka hatramin'ny 10 taona an-tranomaizina. Mety zary sika olombanina sahy mitory ireo olona manimba mangalatra ny foto-drafitrasa napetraka sy ny fitondratena tsy mendrika. Noho ny fisianana rokady arivo sy mandalo tanany DB dia nisy asa fanajariana sy foto-drafitrasa natsangana fandraika amin'izany. Mampalahelo anefa betsaka amin'izy ireny no sombana sy nambalarana.
ireo arofanina vita tamin'ny vy isan-karazany dia efa lasa natao fanazan-damba sahady. Ireo baravy kosa indray dia efa maro ny nisy nanapaka sy mangalatra. Toraka izany koa ireo zanak'azy vao nivolena izay efa nisy nanongotra sy nanapaka ny ankamaroana. Efa mihamaro koa ireo mpivarotra mandehandeha sy fivarotana kely manomboka amin'ny toetra manamorona ny rokady. Efa maro ny fitahiana fiandrina petraka eo anivon'ny fitondram-panjakana sy ny mpitandro filaminesa-tsokazany avy ahafahan'izy ireo mandray fepetra sy sazy mifandraika amin'izany. Manentana ireo ray aman-dreny sy ny mpanabe isan'ambaratonany mba hananatra ireo zanatsika hiaro sy hanaja ny foto-drafitrasa iombona. Mba manokana fotoana kely dinitra isika menetana ireo zanatsika hiaro ireny fananareny tsy ny ao an-trano ihany fa ny any ivelany ihany koa. Ho fampatsiahivana mba entina natanterana ny tetikasy ny gouvernemanta malagasy dia namantsy vola mitentina 4 euro ny anjarany fotsiny izay azo lazaina fa tena teti-bola goavana nentina hanatanterahana ny fametrahana foto-drafitrasan'ny lalana izay manaraka fenitra iraisam-pirenena. Entina manamarika ihany koa ny renivohitra amin'ny resaka kalitao sy fahatezana ary ho raisina ho modely ho an'ny faritra iray manontolo ka tena mendrika ny hokojakojaina sy hokolokoloana araka ny tokony ho izy mba holovain'ny taranaka any aoriana. Misarika ny sain'ny mpampiasa lalana ihany koa ireo tokony andraikitra sy ireo tsy mahatsapa ny loza mety hahafaty ateraka ireo fihetsika tao toy ny tsy fanajana ireo lalana karazany maro efa voatokana ho an'ny mpandeha tongotra sy ny mpitondra bisikileta, ireo mpitondra kodiaran-droa misy motera mandeha amin'ny lalana tsy voatokana ho azy ireo mpitondra fiarakodia mijanona anaty arabe nefa lalana voatokana andehanana mafy. Hoenitra ny fepetra horaisina amin'ireo rehetra izay tsy manara-dalàna amin'ny sehatry ny fiarovana sy fitandrovana amin'ny fampiasana ny lalana. Fantaro ary fa misy antom-pisiny avokoa ny foto-drafitrasa natsangana hitondra soan'ny daholobe fa indrindra koa hiarovana ny mpampiasa azy. Raisina andraikitrao. Vaovao mahakasika ny famatsian-drano eto Antananarivo dia natomboka androany ny fanoloana ny fantsin-drano etsy Akoron-drano Andrefana efa tao anatin'ny taona maro no nisedra olana ny mponina tao amin'ity fokontany ity vokatra ny fahanteran'ny foto-drafitrasa izay misy ka heverina izy ireo fa mahaolana marobe izao fanavaozana izao araka ity fanadihadiana izay nataony Andoniana Martina Sisetra Andrianabo teny an-toerana ity. Zara raha mandeha ny rano eto amin'ity pompin-drano iray eto Ankoron-drano Andrefana ity efa hatry ela hoy ireo mponina no niainana izao faratsy ny famatsin-drano izao. Vokany milahatra lava reny ny bidon mavo eto. Misy fotoana midimy latsaka fefana no mamanty pompe ty dia ndraindray valo sasany arakarany izay vao afaka alako nefa ny tera fa tsy midy mihitsy fa labe foana tsy maintsy feno daholo zany izay aho miala eto. Raha tokony ahavita sasalamban'olona 3 farafahabetsany ireo pikarama eto, voatery sasalamban'olona iray 6 isan'andro no ivelomana ho ioby. Dia zao zany lasa tsy mahavita lamban'olona roa tsy fa ray ara-parivany ihany vao mahavita eto amin'ilay rano. Be mihitsy le resaka rano. Ny herinandro lasa teo nandritry ny fandalovan'ny filoha Andry Rajoelina tetỳ Ankoron-drano Andrefana nanao fitaraina ny ireo mponina tetỳ. Androany manomboka ny asa hosoloana vaovao ny fantsin-drano etỳ an-toerana ary aharitra 7 andro ny asa hiatsara ny famatsin-drano ny mponina etỳ amin'ny fokontany sy ny manodidina. Amafisina mihitsy moa zany ny ekipa zany mba andeha haingana le asa tanterahana eto. Tsy ty fokontany ty ihany no voakasika an'izao fanatsaran'izao fa fokontany misy 3 eo amin'ny mpanjifana tokantrano arivoka hatramin'ny 2 arivo no eritreretina zany fa isitraka an'izao tetikasa vaovao izao. Isan'ny efanao mafisina ihany koa amin'izao fotoana ny fanaraha-maso ny kalitaon'ny rano vokarina sy vatsiana ho an'ny isan-tokantrano izay iarahan'ny orinasa-mpanjakana miasa amin'ny laboratoara tsy miankina toy ny tranga misy eny Bemasoandro Itosy raha ny fanazavana ihany. Teny Akoron-drano ihany saingy tranga samihafa kosa indray dia nisehona lozam-pifamoivoizana niseho tamina lamasinina teny an-toerana satria dia niala tamin'ny lalamby ny lamasinina iray tsy nisy ny raratra ary tsy nisy ny ainana fo saingy niteraka fitoanan'ny fifamoivoizana sy fanelingelenina teo amin'ny fifamoivoizana ity tranga ity araka ny tatitra izay entiny fitia miariko feno sy say Sylvain. Tamin'ny 7 ora maraina no seho ity trangam-piarahamonina ity raha avy nanatra solika ity fiaran-dalamby ity no niala lalamby ny kodiarana ka teo vao niarabe hivoaka ny Akoron-drano ny tafijanona. Petsaka tamin'ny sisin'ny lalamby io dia nakany aloha izy tsy naninona dia mbola mipetsaka
dia tamyavany le masinina dia io zay tamin'n'ito zanako anankiray itsy hoe afafa be mifandeha an'ity masinina ity fa aloha hitsangana hiala eto dia vao tonga teo amin'io barazy io tonga dia latsaka lepone tonga dia taty amin'ny tany dia taty aminay taty vao nijanona ny lohan'io taitsa ihany zay hoe fa ino fa nisy nioraka avy any ambady na naharitsatsasakadiny teo aloha tsisy lalana dia niodina daholo ny olona na ny tomobile na moto dia avy eo nananany zare hevitra dia lasa aloha le lohany nakany reto dia zay vao natosika anakany eo dia zay vao nisy lalana teo fa tsisy lalana mihitsy akoatra zay fotoana zay sy mitranga matetika izy ora ny fanazavan'ny tompona ndraiky tsy oveo anivon'ny madarel mety olana ara teknika mety ihany koa ny fahanteran'ny foto-dravitrasy misy atrana nefa fitsapana ara teknika alohan'ny angian'ny fiarandalam-by iray hoe dia Raymond zany a miala amin'le lavoie le bougie na le laroue zany miala amin'ny lavoie dia zay le hoe dia Raymond dia zay zany le zavatra miseho eo le citerne no miala an'le lavoie dia zavatra matetika mitsanga betsaka be zany ny antony mahatonga an'le izy mampilaza miloatra ny fiarandalam-by iray alohan'ny andalovana amin'ny toerana iray antony nafahana soroka ny loza araka intrangany seho an'io iny tamin'ny lalam-pirenena fa 470 izay mampitoy any Moramanga sy Ambatondrazaka kosa indray dia nitrangana lozam-pifamoivoizana ihany koa ka valo ireo namony ainy tamin'izany teo no eo ary 10 ireo naratra mafy ka nentina namonjy hôpitaly nampidirina tao amin'ny hôpitaly be ny Moramanga ny 4 ary tetsy amin'ny HCR Ampefilo kosa ny 9 tamin'izy ireo ny tranga tahaka izao no ilaina ilay fond d'urgence sanitaire ary afaka ny sitraka izany ireo marary vantany vao tonga teny amin'ny sampandrarany vonjyaina tetsy amin'ny HCRA na izany na tsy izany dia irarin'ny rehetra kosa ny fandraisana andraikitra matotra mba tsy hiverenany tranga tahaka izao itsony eo amin'ny fifamoivoizana. Rado Ramananjatovy sy Anjara Rajoanarivelo. Fifanenjehana taxi brousse no antony nahatonga ny lozam-pifamoivoizana alina teny amin'ny lalam-pirenena fa 470 raha ny fanazavana azo ankoatr'ireo namony ainy voatery nampiakarina teto amin'ny sampandraravonjaina teto amin'ny HCRA ireo naratra niatra avy hatrany ny fampiasana ny fond d'urgence sanitaire na ny fandraisan-tanana maimaim-poana ireo olona tonga eto amin'ny sampandraravonjaina ohatran'izao zany fomba fandraisana an'le olona mahazo an'le premier soin d'urgence zay miaraka amin'ilay engagement fanjakana zany amin'le hoe fandraisana tanana an'le voalohany amin'le premier soin d'urgence dia misy an'le fond d'urgence dia ireto ordonnance rehetra zany efa natokana ho amin'izay mihitsy dia rehefa mandray marary rehetra zany zareo ekipan'ny mpitsabo eto dia avy eo mandeha mamonjy any amin'ny pharmacie. Efa misy ny torolalana eto amin'ny hôpitaly amin'ny toerana kana ireo fanafody aorian'ny fanoratana mpitsabo ireo fanafody ilaina ireo mpanaraka marary no maka izany eto amin'ny pharmacie d'urgence maimaim-poana avokoa ny fanafody raisinety zanako mihitsy marary mbola tsy nandoha vola zao mbola tsisy nandoha vola teto zao fa io vao tonga zay io dia vanaka fanafody iny fa vao tonga nareo dia ahoana meny taratasy avany dia avy eo naka fanafody taty dia ino nanao an'le siny teo fotsiny dia efa azo le fanafody anakaviana an'le voan'ny accident sa torolalana voarainareo rehefa tonga teto amin'ny hôpitaly androany maray izy aloha dia ndraisina tsara voaray tsara izy niditra amin'ny hôpitaly dia vao iraka izay maka fanafody ato maimaim-poana amin'ny fanafody alaina misy roa marary ny anay eo dia 3 ny fianakaviana maty. Misy ny fanamarinana tsy maintsy ataondreo anazy fanafody maimaim-poana eto amin'ny pharmacie d'urgence. Ina satria le maimaim-poana ao anatin'le fandraisana an'le fanafody eto zany amafisina amin'ilay fanaovan'ilay fianakavian'le marary an'le soni sy mametraka numéro anakara-panondro izy dia mametraka numéro téléphone ihany koa. Ampiasain'ireo mpitsabo avy hatrany andraisana an-tanana ireo marary ny fanafody avy eo. Voaray an-tanana avokoa no ny fisian'ny fond d'urgence sanitaire ireo marary tonga rehetra eto amin'ny sampandraravonjaina eto amin'ny HCRA. Isan'ny sitraka izany androany ireo tratra ny lozam-pifamoivoizana avy amin'ny lalam-pirenena fa 470. Ary ndraisinay teto maika zany tamin'ilay accident nitranga teny amin'ny RN 44
anakenina ry zareo dia ny anankitelo zany ny somary voanydona mafimafy zay tsy maintsy mbola mila fizahana manokana, mila fitarafana manao scanner ry zareo reo. Ny anankitelo ambony tsy dia tena misy atahorana loatra kanefa tsy maintsy arahana maso ihany satria misy anankiray amin'ireo zany vehivavy bevoka, tsara mariana vehivavy voaray an-tanana tsara daholo izy enina, ary misy fandraisana andraikitra manokana ny fitondram-panjakana moa mifanaraka amin'ilay fandraisana ny premier soin d'urgence zany izay maimaimpona. Misy kosa ny sara amin'ny fanafody tsy maintsy efaina rehefa afindra sampandraraha hafa ireo marary aorian'ny fandraisana an-tanana azy eto amin'ny sampandraraha vonjyaina. Amin'ilay premier soin zany isorohana an'ilay hoe misy olona voatonga dia lasa matetika amin'ny olona misy manatitra eo zany tsisy nininona kory nankara-panondro ary nandray tsy any am-posany dia tsy maintsy raisiny izy, dia amin'ny fotoana iny izy zany no mahazo ny fitsaboana maimaimpona. Rehefa avy eo kosa rehefa mifindra servisy izy efa mba misy fotoana zany amin'iny antsona amin'ny fianakaviana izay olona mety antoka azy dia amin'izay fotoana izay zany zay vao mandray an'ilay fividianana fanafody ny marary sy ny fianakaviana. Tsy ahivina fa ny zoma-teo nanaovana ny fanaovantsy ny fametrahana ny fond d'urgence sanitaire vola apetraka ny fanjakana hiantohana izay fitsaboana voalohany izay ho an'ireo rehetra miditra ny sampana vonjyaina na ny mila fitsaboana tampoka. Noresahana teny amin'ny anteny mera-pirenena androany nandritra ny andro fahatelo tamin'ny fivoriana izay atrehan'ireo parlementaire ny mahakasika izay lozam-pifamoivoizana amin'ny sesisesy loatra teto Madagasikara izay tato ato. Isan'ny voakihana mafy ireo mpamily ho tompon'antoka mivantana amin'ireny lozam-pifamoivoizana ireny ka nanao fanentanana ho azy ireo solombavambahoaka tao anatin'ny fivoriana izay azo natrehany be sy ny maro. Teny atoerana Rado Ramananjatovy sy Anjara Rajona Arvelo. Maromaro koa tanto ato izay loza famoivoizana namoizana aina sy naharatrana olona izany indrindra teny amin'ny lalam-pirenena. Ny lalazaina dia ny fandehanana mafy dia anisany mila henitra mihisy tamin'ny filaminana mahakasika an'izany. Mbola namafisy ny solombavam-bahoaka voafidy avy any amin'ny distrikana Ambatondrazaka izay nanampy tamin'ny fitaterana ireo marary tratran'ny lozam-pifamoivoizana teny amin'ny lalam-pirenena faha-efatra amby efapolo alina fa vokatry ny tsy fitandremam-pamilona nahatonga ny loza. Araka ny fitantaran'ireo mpandeha dia vao miala tety Antananarivo misy sprinter mifanaraka dia efa mifaniantsika ireo sprinter ireo ary teo amin'ny Marvoa io misy an'ilay vatovato kely amin'ny RN44 poka voan'ilay vato kely le pneu dia mipoka pneu avant le sprinter vokany nivadibadika le sprinter ary namoy aina maromaro. Eto zany zay dia manentana ny ianareo chauffeur tsy mifidy hoe avy any Parafaravolo io na avy aiza fa ianareo chauffeur ny cause-ny accident matetika zany dia mifandehanana mafy tadidio anefa fa tokana ny aina. Tonga nitondra ranom-boankazo ho andreo naratra teto amin'ny AGR maraina teo ny solombavambahoaka voafidy tao Ambatondrazaka sy ireo solombavambahoaka roa voafidy tao amin'ny distrikana Parafaravolo. Ny solotena sy nitondra ny fanampiana avy amin'ny filohalefitry ny anteny mera-pirenena ao anatin'ny faharitany Tomasina ihany koa izy ireo. Nitondra ny fampiononana ho an'ireo fianakaviany namony ihany koa ireo solombavambahoaka. Ny tatitry ny filan-kevitry ny minisitra izay natao malindray ary nondeha rahantsika izao. Ho an'ny ministeran'ny fanabeazam-pirenena miaraka amin'ny ministeran'ny fampianarana teknika sy ny fampiofanana arakasa dia nankatoavana ny fanatanterahana ireo tetikasa sangany sy ny tetikasa voafehigo mba ho fampirisihana ny mpianatra hiezaka hatrany ary fampirisihana ny mpampianatra hanatanteraka tsara ny asany. Ho an'ny ministeran'ny serasera sy ny kolontsaina dia nankatoavana ny fandoavana ny hetra sy ny haban-tseranana amin'ny fampitaovana ara-materialy sy famatsiana fandaharana ho an'ny televiziona nasional malagasy. Nandritra ny filan-kevitry ny minisitra ihany koa dia noraisina ny didim-panjakana momba ny fanendrena ny mpikambana ao anatin'ny filan-kevim-pitantanan'ny orinasa JIRAMA. Ankoatr'izay rehetra izay dia nisy fanendrena tompon'andraikitra isan'ny tokony any anatin'ny ministera izay voakasika izany.
Lafy ny fampianarana indray nitsidika ny orinasa lehibe iray izay mpamokatra akanjo ary manondrana eo amin'ny sehatra iraisam-pirenena tetsy Tanjombato ny tolakandro teo ny ministra ny fampianarana teknika sy ny fanofanana arakasa niaraka tamin'ny solotenan'ireo mpiofana arakasa avy amin'ny distrika samihafa eto amin'ny faritra Analamanga ny ampy ny mpampiofana amin'ny sekoly teknika sy ny fanofanana arakasa izany dia mba ahafahana mamantatra ny filana eo amin'ny sehatry ny asa ka ahafahana manitsy ny votoatin'ny fampianarana arakasa sy ny fampiofanana ihany koa. Ndeha rahantsika ary ny tatitra momba izay. Orinasa frantsay iray fantadazy eo amin'ny sehatra iraisam-pirenena izy ity amin'ny famokarana akanjo miaramila ary efa 30 taona no nanokatra ny rantsany teto Madagasikara ka tonga nitsidika izany ny mpampianatra sy ny mpampiofana avy amin'ny ministera ny fampianarana teknika sy ny fanofanana arakasa ny mpiofana ary ny ministra mitantana izany departementa izany. Manaraka ny fenitra iraisam-pirenena ny famokarana ary ireo miaramila frantsay manao fampandritany amina firenena samihafa ireny dia mianjaika ny vokatreto. Ny mba anakarana sy ny ahafantarana ny filana eo amin'ny fenitra iraisam-pirenena amin'ny famokarana akanjo izay no antony nanaovan'ny ministra ny fitsidiana teto. Dia manana apprenant izy dia ny formateur koa avy eo amin'ny daholo izay no manampy sy mikolaborer miaraka amin'ity orinasa ity ahafahany reo formateur eo miforme azy moa zany efa mazava ho azy fa zany franche mikasika ny textile dia anasin'izay misy ny fanarahana ny convention iarahana miasa miaraka amin'ny Paul Boyer amin'ny resaka formation emploi zany. Maro ireo zava-baovao hita raha ny tomba nanomeny ireo mpianatra nanao fitsidiana voalohany amin'ireny ny fitaovana sy ny fomba fiasa. Toa dia mahita vatana hoe ohatr'izao ilay izy. Afaka koa le aty tena ilaina mahita an'ilay izy. Mba velabelatra koa zany ny aty. Isan'ny taona dia misy hatrany ny mpianatra sy mpiofana arakasa avy amin'ireo ivitoerana miompana amin'izany ka raisina eto amin'ity orinasa ity mahatratra 440 ny mpiasa ao amin'ny ankehitriny. Vaovao eo amin'ny lafiny fahasalamana vonona iara-iasa amin'ny fitondram-panjakana hanatrarana ny tanjona amin'ny fanapariana ny fandrindram-piterahana ny fivondronan'ireo fiarahamonim-pirenena momba ny fahasalamana na ny Comares sy ny fanjakana Britanika izay mamatsy vola azy ireo ezahana ny soroka ny vohoka tsy irina mba ialana amin'ny fanalanjaza sy ny fiterahana maro loatra. Farany ihany Razafindravelo sy Yves Janel. Mbola ezaka goavana fampiakarana ho 700 ny tany vehivavy misitraka ny fandrindrana fiainam-pianakaviana. Efa nankatoy izany tamin'ny alalan'ity fanekena ho an'ny 340 an'ny fandrindram-piterahana ity anefa ny fitondram-panjakana malagasy. Ka ankoatra ny fampiakarana io dia hoahidina hatrany amin'ny 700 ny tsy fahafahampo amin'ity fandrindram-piterahana ity. Malon'izay finiavan'izay nanamafy ny fahaloran-tanana ny fifindrona ny fiarahamonim-pirenena momba ny fahasalamana Comares sy ny fanjakana Britanika anatin'ilay tetikasa Wish to Action. Saingy kosa mangataka ny anehoana mivantana izay finiavan'izay. Manateny izahay fa ho hita taratra izany ao anatin'ny tetibolam-panjakana 2024 ny famerenana amin'ny loniny ny famatsim-bola io le atao hoe fifidianana ny intrant ny resaka fandrindrana fiainam-pianakaviana io. Raha ny antotanisa hatramin'izao mbola 370 ny tahan'ny fisitrahan'ny vehivavy efa manambady ny fandrindrana fiterahana ary mbola latsaka io ny hafa. Isan'ny paikady aroson'ireo fifindrona ny fiarahamonim-pirenena momba ny fahasalamana Comares ireo sy ny fanjakana Britanika isorohana ny fanalanjaza izay mahaberesaka amin'izao ihany koa ity fandrindrana fiterahana ity. Vaovao ny toe-karena mahakasika ny fanjifana dia ahina hiakatra hatramin'ny 100% ny vidin'ny savony eto Madagasikara raha toa ka lany any anivon'ny antenimera rotonta ny fampisondrotana ny tatao kely izay alaina amin'ny akora fanaovan-tsavony araka ny fanairana sy antso nataon'ireo vondrona orinasa misehatra amin'ny fanamboarana savony eto Madagasikara izay nataon'izy ireo teny Tanjombato androany
ahina ihany koa ny fikatonana orinasa maro amin'ny mety ho faty antoka izay ateraka izany fanapahana izany araka ity fanazavana nangon'ny Say Sylvain Sisetra Andrianabo ity. Peta-tsavony no anaran'ity akora fototra ahodina ho savony fampiasan'ny mponina amin'ny andavanandrony ity. Tsy vokatra eto Madagasikara ny peta-tsavony fa afarana ny ivelany. Amin'izao fotoana 100,000 ny tatao-ketra ho an'io akora io. Raha ny voarakitra anatin'ny volavolan'ny teti-bola 2024 hiakatra ho 20,000 ny alaina amin'ireo mpanafatra. Fampiakarana izay hiteraka fiakaran'ny vidy-tsavony manerana ny nosy raha ny fanazavan'ny mpiantsehatra eo amin'ity tontolom-piariana ity. Dia araka ny filazan'izay mpanohan'izay tolo-dalàna zay moa zany dia hoe ampitoviana izy io amin'ny savony efa vita. Misy le savony afarantsika moa avy any ivelany ireny dia ampitoviana raha sokajy amin'ireny. Nefany iarahantsika malala fa tsy mitovy mihitsy le izy satria raha izao bolapolatra savony zao dia tsy azo ampiasaina avy hatrany eny amin'ny mpanjifa, eny amin'ny isan-tokantrano fa mbola misy fanodinana atao zany mbola misy transformation be atao ka raha ohatra miatra izay tolo-dalàna zay sanatriany zany dia mety mbola hiakatra 800 indray le izy na 10,000. Dia eo zany le fanontaniana mipetraka mbola mety ho zaka ny tokantrano tsirairay avy le fiakaran'izay nefa efa nisy kely efa nisy teo aloha zany. Ahina manaraka izany ny fisitan'ireo mpandraharaha ary mety ho fikatonana orinasa mihitsy. Mba hanao antsoavo amin'ny fitondram-panjakana mba ho ajanona ho 100,000 ihany zany ny tatao-ketra mahakasika an'le bondion na le hoe bolabolatsavony sy le akora zany ampiasain'ny mpamokatra savony amin'izao fotoana izao. Ho amafisina ny fampianarana ny ankizy sy ny mpianatra amin'ny fanajana ny tontolo iainana izay no tanjona tratrarina amin'ny fanatanterahana ilay hetsika Festival des Jardins izay tanterahana ny 20 hatramin'ny 2 Oktobra ho avy izao etsy amin'ny Alliance Française etsy Andavamamba toy izao ny andinindininy izay ary. Ny famolavilanan'ny saina ankizy dia ny mbola kely mipaikady entina misoroka ny famotehana ny tontolo iainana. Anatin'izany ny fampianarana ny ankizy sy ny tanora ny momba ny natiora. Anisan'ny manome lanja izany ny andian'ny fahatelo amin'ny Festival des Jardins tanterahana ny 20 hatramin'ny 3 Oktobra izao eny amin'ny Alliance Française. Misy varotra fampiratsiana ilay zareo tonga eo koa izarany traikefa sy fampizara ho an'ireo izay mpitsidika. Dia misy ihany koa fampianarana fampifanana ireo mpianatra indrindrindrindra amin'izay lafiny resaka tontolo iainana, permaculture, ny resaka fambolena, izany hoe tena hivolavola sy hanatrika mihitsy izany mandritra ny fotoana io hoe makaiza ny resaka fambolena. Isy ihany koa ny fampianarana sy fampahafantarana ny momba ny natiora sy ny tontolo iainana mandritra ny hetsika io. Ny vaovaparitra misongadina no arahantsika manomboka eto ny tenako dia manome fotoana ho anao raha mpitso tahaka izao indray veloma tompoko. Najory ny tsangam-bato mitondra ny anarany Ray Aman-dreny Razafimandimby Etienne teto anoloan'ny lapan'ny tanànany Ambalavao ny alarobia 20 Oktobra teo. Izy no ben'ny tanàna voalohany teto Ambalavao no sady solombavam-bahoaka ary minisitra ny sanany postra sy ny fifandraisan-davitra tamin'ny Repoblika voalohany. Ankehitriny nanolotra ity tsangam-bato misy ny sariny ity ny fianakaviany ho fanomezana voninahitra izany zava-bitany izany. Olo io rehefa niasa teto Ambalavao araka ny tenenin'ny monsieur le maire teo no avaozy ny tanàna Ambalavao, no avaozy ny ity tanàna Ambalavao ity. Ary tamin'ny andro Razafimandimby Etienne efa nandroso ty Ambalavao ity. Nampidiry ny rano sy ny ziro, sy mbola nisy ny zirama. Nampidiry ny Razafimandimby Etienne teto ny rano sy ny ziro. Namboariny ny hôpitaly. Tonga nanatrika izao lanonana izao ireo manam-pahefana tompon'andraikitra maro no tariany gouvernoura ankoatra ny fianakaviany ary nanome lanja ny voninahitra ny hetsika ihany koa i maman Olga reny ny filohan'ny Repoblika. Ani Razafimandimby Etienne, médecin maire député Ambalavao, secrétaire d'État chargé des postes et des télécommunications, République de Madagascar. 1902-1976 dia faly ny tenako
tonga manarika an'izao ary misaotra ny vahoaka nambalavaokoa nalotrona ka dia samy ho tain'Andriamanitra daholo. Isan'ireo mpitondra tamin'ny fotoan'andro na vita fotodrafitrasa maro teto Ambalavao i Razafy Mandimby Etienne ka tsy navelan'ireo taranany ateoriana andalo fotsiny izany ka antony nananganana ny tsangam-bato ho tantara mipetraka. Nahazo rariny teo anivo ny fitsarany ilay filohan'ny fikambanana na fihavanana izay niazo ny tombontsoan'ireo vahoaka ao Ambinda, Ampilambe, faritry Iorombe, Mpitrandraka Vato Kristaly. Nanao fanambarana ao Mahaly ireo mponina voakasika ity fitrandrana Kristaly ity ary mbola nanao antsoavo izy ireo amin'ny tokony anarahiny fitsarana akaiky ity raharay ity hatrany. Misaotra ny fitsarana avy any Antananarivo. Fa tonga Soamasara i Président Manesiky avy eto amin'ny Fokon'olo tanàna eto Ambinda. Da isorana ianao fa votry Soamasara endre da nisy nagnenjika anazy tagny nigodogodo anazy tagny fa nivoasamitsy tagny izy. Da isorana fa tonga Soamasara avy aminay eto da fa le hay Fokon'olo amin'ny fagnojehan'olo anay amin'io harenaka ny kibony tany eo Ampilambe. Fa io gn'olo miaro anay vahoaky eto Ambinda fa io voafodinay Fokon'olo iaraky miasa aminay eo me Vato Ampilambe. Fisoragna anay aminareo président fisarana da misaosy fa sy nanao rasy tokoa izy fa niaro vahoaky tokoa tamay izy votsy tagny ame lalagna nataony zay nagnenjiky anazy tagny. Fatasinay etoy avao gn'olo nanenjiky anazy io fa anakinay etoy avao loholo voafidy any Atoliara. Mangataky anareo filoham-pirenena mba hagnety akaiky ny asanay etoy fagnojehan'ny présidana io fikambagnanay. Hatramin'ny taona 2014 no tsy nisy fanamboarana ny tetezana teto amin'ny Fokotany, Anjana Miakatra, commune ambanivohitra Belazao, district Antsirabe faharoa. Ankoatra ny fahasairana ny mpianatra mandalo eto dia tapaka ihany koa ny famezivezen'ny vokatra amin'ny Fokotany manodidina. Ny fambolena manodidina azy aloha zany dia atao hoe miroboroboko fa dia zay ihany zao ny olana hoe le fiampitan'ny ankizy ao anatin'le tetezana mihitsy no zarizary. Misy zavatra betsaka maniry eo ary misy zavatra betsaka koa ny alefan'ny commune makany. Na resaka vato fotsiny aza ohatra misy vato ao Anjana Miakatra ka ny famoahana le vato aza dia efa olana zay. Efa natomboko mitatana ny commune ny fototra saingy tsy ampy izany ka nahatonga ny ben'ny tanàna sy Fokon'olona nangataka fanampiana tamin'ny fitondram-panjakana. Nidina ifotona anatitra izany teto an-toerana ny solombavam-bahoaka voafidy teto amin'ny district Antsirabe faharoa ny faran'ny herinandro teo. Fantatry ny fangatahan'ny ben'ny tanàna sy ramsenana aty amin'ity commune Belazao ty momba an'ireo maharary anareo. Dia androany ny tenako andeha nitondra nreto sima valopolo saka miaraka amin'ny via maro dia maro anaovana lay tetezana ao Anjana Miakatra moa. Mba tsy ho anjana midina tsony zany izy manoko androany fotoa dia mitaona atsika rehetra mba hanao soroka miara-milanja sy tongotra miara-mamindra mba amitahaingana zany tetezana zany satria dia fantatsika fa mahatsiaro hosahirana ianareo any amin'ny Fokotany Anjana Miakatra. 9 metatra ny halavan'ity tetezana ity ary 4 metatra kosa ny sakany. Ankoatra izany, nanolotra vary sy zezika ho an'ny fikambanam-behivavy eto amin'ny commune ny solombavam-bahoaka hoentin'izy ireo hiotra amin'ny fiainana. Nambarany ihany koa fa hisitraka jiro LED ny tanànan'ny Belazao ny volana Novambra izao ary ho avy tsy ho ela ny fampidirana rano fisotro madio eto amin'ny commune. Ny bano nandritra ny fionana teo amin'ny fanjakana malagasy ireo mpiara-miombonantoka ara teknika sy eo amin'ny famatsim-bola ny ady amin'ny kere ny fiarovana ny tontolo iainana ary ny ady amin'ny Covid-19. Natao androany maraina teny Avolony dinika ary nitarika izany ny filohan'ny Repoblika Andrajoelina. Azo sazy enzana ireo izay tompon'antoka amin'ny doro-tanety miseho matetika tato ato hoy ny ministra ny fitsarana androany. Tsy maintsy mandalo fankatoavana amin'ny fiadidin'ny Repoblika manomboka izao ireo sidina manokana mahazo alalana ivokany Madagasikara mba ho fanamafisana ny fiarovana ny sisitany. Ny trangana lozam-pifamoivoizana nahafatesan'olona indray ny lalam-pirenena faha 420 omaly no resahana manokana teny amin'ny anteny miram-pirenena ny momba ny lozam-pifamoivoizana amin'ny sesy tato ato.